Araba tompoko lahy finaritra tompoko vavy faly mandosany atokantranonao indray ny bet 261 amin'izao takariva ny asabotsy fa valy volana aprily izao. Manasanao izahay aka toerana tsara anaraka ny fandarana hatramin'ny farany satria vola mitetina manodididina ny 4,4 milliards indray no irahana miketriketriketo famelohan'izay aloha dia ndaontsika anaraka ny valin'ny fisarihana izay mitotosaina maro ho an'ny 450 sy 535. Nahitantsika ny laharana 11 16, 25 ary ny 48 ny fisarihana 450 535 kosa hita tao ny 6, 17, 18, 25 ary ny 29. Cagnotte moa ho an'ny 450 mijano 20 millions d'ariary 535 kosa 63 572 540 ariary. Super tirelire eto amin'ny PMU Bet Ririany tokona boavana ho an'ny TNT Plus. Mihoatra ny 4 milliards ariary be zao no miandrenao amin'ny alahady ho avy zao. Tokona ho zaraina ho an'ireo izay mahita sofaly 10 voalohany lahatra. Atao ilalao ary sao ianao indray ilay tsara vitana. Milalao vary mahazo tombony lehibe indrindra eto amin'ny PMU Bet ny Bet 261. Bet 261 mahazo sambatra. Sambatra rie. Mety efa dododina tsy indrindona ianareo maheno an'izany lela vola be zany hoe 4,4 milliards ahoana ny azahoana an'izany dia tonga ity ilay fandaharana PMU Bet indray. Hiaraka kely isika any anatin'ny hazakazatsoavaly amin'ity indray mitoraka ity satria raha ampitsona na rahantsika ny super tirelire izay ahitantsika tontona mitentina maherin'ny efatra lavitra isa ariary be izao. Andao aromeko anao ny andinidininy tsy ampiandrelanao zay fa raisinao tiary hiaraka indray sika hoany à Paris-Longchamp any amin'ity hazakazaka ity hiady ny prix de chevilly. Hoarahantsika amin'ny efatrora mahery 5 minitra eto Madagasikara ny hazakazaka any anatina course à plat alaviran-dalana 710 metatra mpandray anjara 40 ary akavanana misy ny tady réunion 1 course à 3 no ahitantsika ny hazakazaka any anatin'ny tranokalany. Ny bazary no atolotro avy hatrany 1 Christophe Soumillon, 4 Barzalona. Ireo belle chance indray 9 Velan, 12 Moss ary ny 2 Eddy Ardouin. Outsider Sandray 5 Santiago, 10 Mangion ary ny 3 Benoist. Délaissé kosa 6 Théo Bachelot, 7 Molins, 16 Guyon. Favori kosa 1 Christophe Soumillon, 3 Benoist ary ny 2 Eddy Ardouin. Coup de cœur nomenane 8 Ruiz. Alors aloha pina tosika kely ianareo dia omena ny quintet avy aty amin'ny bet 261 hitantsika ny 1, 2, 15, 12 ary ny 4. Ireo indray ary aloha no vinavinaina ho tonga voalohany ho amin'ny hazakazaka rampitso. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao. Raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao. Raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao. Raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao. Raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezao vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Mbola tsy tapitra kory ny fandaharana hiditra indray isika ao anatin'ny Sportybet ilay lalao mampivory ireo mpakafy ny lalao ara-panatanjahantena. Baolina kitra indray no hitondrako anao amin'reto lalao anankiroa reto hoarahantsika rampitso mazava ho azy moa azonao atao ny manampy lalao ao anatin'izany lalao Sportybet zany satria efa misy ny paris multiple ka sombitsombony ihany no menay eto amin'ny bet 261 ka ahitantsika ny lalao anatin'ny première ligue ny la France ao hiady ao Angers SCO sy LOSC Lille maka ny zareo Lilloistsika amin'ny cote 2.19. Ao anatin'ny première ligue ny Angleterre ihany koa Manchester City fandona amin'ny Liverpool FC maka ny Manchester City tsika côté 1.96 zareo. Tadidio zany fa efa tafiakatra 4.29 ny cote tsara dia tsara io satria raha milalao Real zany dia efa miverina 704 sy 4 tsy misy salasalana ka andao ara dia mizao dia apetrao ny petrapoly.
harenao ahoana no mety ho fihetsem-ponao no mana no lasa mpandresy miaraka amin'ny Africa Millions ilay loto panafricain vaovao atolotry Bet 261 Sambateria eny ary reto a efa dodinao a ny police de jeu a izay miantoka mihitsy moa ny fangararany lalao a fangararany fisarihana indrindrindrindra eto amin'ny Bet 261 iaraka indraytsika aloha ny anatin'ny fisarihana ny taremarika ao anatin'ny loto 450 sy 535 azadiny ihany koa fa androany amin'ny 7 alina any ampitan-dramasina no anatotosana ny fisarihana ho amin'ny lalao Africa Millions dia omenanao rahampitsy moa mazava ho azy ny valan'ny fisarihana fa andao ara aloha ijerindray ny taremarika napotrany milina ho an'ny loto 450 sy 535 450 ary nahitatsika tamin'ny raiky amby folo ny taremarika 22 38 4 11 tamin'ny ray ora kosa 24 30 17 16 ary ny tamin'ny telo ora indray nahitatsika ny 46 42 2 48 tamin'ny dimy ora kosa dia nisy eo tao ny 20 6 16 32 tamin'ny dimy ora latsaka fifandraina na rahantsika ny fisarihana ho an'ny 535 izay nahitatsika ny taremarika 25 35 2 4 29 ao aloha reto miny izahay fa ampy iatrehana indray ireo lalao mety azahoana vola be ireny sopapa naroso tamintsika teto tandroany izay azo adino fotoanantsika rapide super tirelire mahery ny 4,4 milliards d'ariary izany no lolovinao anatin'izany amin'ny tapakila mora de mora azonao tsy faina eraky ny toeram-pilalovana Bet 261 sy ny trankala www.bet261.mg eo ihany koa moa ny application maro isan-karazany izay aloha masaka azona tolotra reto fa manonona ny vitana tsara ho antsika rehetrarehetra dia mametraka ny veloma mandapitafandray any atokatrantsika zararay avy any veloma tompoko www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvoul, Orange Money, Airtel Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien.